Jehovah Tomponay, handray ny vavakay fa mitaraina izahay, valio ny hatakay avia, avia, avia handray ny fonay, avia, avia, avia ry Vavaka isika. Voninahitra Jehovah dia asandratray ho Anao eto amin'izao toerana masina izay tsy hafa fa ilay varavaran'ny lanitra hizoran'ny mino rehetra ho any an'ilay lapan'ny voninahitrao. Fantatray fa faly Ianao mahita anao, mahita anay mpanomponao mijoro manoloana eto amin'izao fitoerana masina izao kanefa fantatray ihany koa fa tsy faly Satana noho ny antom-pisianay eto Andriamanitra Ray Tsitoha. Noho izany Jesosy Tompo, nanome fahefana ho an'ny mino rehetra Ianao, fa tohero ny devoly hoy Ianao dia handositra anareo izy. Ka n'inon'inona asa matin'i Satana eto amin'izao tranonao masina izao, hatrany ambony rihana rehetra any, amin'ny toerana izay iantsoanay tsirairay avy ny anaranao masina Andriamanitra, Eto amin'ity tokantranonao ity dia potihanay amin'ny anaranao ny asan'ny devoly satria ianao ilay afo mandevona ka manao ny rivotra ho irakao sy ny lelafo ho mpanomponao ka ampahafantaro eto anio Andriamanitra ô ny maha Andriamanitra lehibe anao ka sokafy ny lanitrao amin'izao ora sy fotoana izao handoro hamotika handevona ny asan'i satana sy ny forongony rehetra. Koa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, ny androtsahanan'ny afo masinao Jehovah, handoro handevona ny fahavalo rehetra, devoly mpanampin-tsofina rehetra, devoly mitondra fitabatabana, fisalobonana, ny fanahy ratsy, ny fanahy mamitaka, blocage vavaka rehetra, levona amin'ny afo masinao Jehovah, tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana eto amin'ity toerana ity, miala any amin'ny farihy mirehatra afo, ny asan'ny devoly sy ny satana sy ny forongony rehetra. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Ka miangavy Anao ary zay, fenoy amin'ny hery ny Fanahinao Masina ity toerana ity ka n'iza n'iza tonga eto Jesosy, manana ady sarotra, manana olana, manana enta-mavesatra, manana fahotana, androany ny hanatanterahanao ny Teninao aminay tsirairay avy hoe, mpanompoko efa nofidiko. ka tsy mba ariko. Misaotra Jesosy malala. Amen. Dia ampitomboina amintsika mandrakariva ry havana ny fahasoavana mba hampiadanana avy amin'ilay Andriamanitra Ray Tsitoha sy Jesosy Kristy Tompontsika. Fantaro ry havako fa vao nitsofoka teto amin'ity toerana ity ianao dia efa nisy tanan'Andriamanitra nitsotra hisakambina antsika tsirairay avy. Ka noho izany, handeha isika rehetrarehetra hanandratra an'ilay Mpanjaka ny Mpanjaka Tompo ny Tompo fa Izy irery ihany ry havako no omentsika voninahitra eto androany. Voninahitra anie ho an'i Jesosy irery ihany. Haleloia! Masina, masina, masina Jehovah Tompon'ny maro, enky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Ndeha ho vakintsika ny bokin'ny Apokalypsy hanandatrantsika an'Andriamanitsika. Apokalypsy toko faha-19 dia ny andininy fahadimy ka hatramin'ny fahafito no ho vakintsika. Dia ny fihirana protestanta faha-16, Avia ry vazan-tany eo sy ry mponina ao an-danitra, miraisa feo ka mihirà ny fanavotan-dehibe. Androany na kely na lehibe na lahy na ny vavy na ny antitra na ny tanora. Zay manam-bava rehetra ho entina hidera ny Tompo, handeha hoderaintsika ny Tompontsika amin'ny alalan'izany Apokalypsy toko faha-19, ny andininy faha-5 ka hatramin'ny faha-7. Ndeha hiara-hirona ary tsika rehetra manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Ary nisy feo nivoaka koa avy tany amin'ny seza fiandrianana ka nanao hoe, Miderà an'Andriamanitsika ianareo mpanompony rehetra, Dia anareo izay matahotra Azy, na ny kely na ny lehibe, dia nahare feo tahaka ny vahoaka betsaka aho, sy tahaka ny firondronan'ny ranobe, ary tahaka ny fitrokoran'ny mafy, nanao hoe, Haleloia! Fa ny Tompo Andriamanitsika dia ny Tsitoha no Mpanjaka. Aoka isika hifaly sy ravoravo ka hanome voninahitra Azy, fa efa tonga ny fampakaram-badin'ny Zanak'olona ka efa niomana ny vadiny. Amen. Izany hono, efa niomana ny mpampakatra nanomana ny vadiny izy, dia tsy izy izany ry havako fa izao sy ianao an, izay tonga eto ka ndeha hiobo mafy tsika hoe avia ry vazantany eo sy ry mponina ao an-danitra ny andininy voalohany sy ny faharoa amin'ny fihirana protestanta faha 16. Avia ry vazantany. Jehovah ô, asandratray eto amin'ity toerana masina eto Antaninanandrano Ampandrana ity ny anaranao masina Andriamanitra Ray Tsitoha satria ianao ny Mpanjakan'ny mpanjaka ka mendrika ny hoderaina. Ambonin'ny andriamanitra rehetra ianao ka mendrika ny hankohofana. Naniraka ny Zanakao Lahitokana dia Jesosy Kristy Tompo sy Mpanjakanay ianao an. Tonga eto ianao Jesosy, mankalaza anao ny vahoaka rehetra, na ny kely na ny lehibe, na ny lahy na ny vavy, na ny antitra na ny tanora, ilay mpanota nantsoinao eto androany hidera ny anaranao masina. Jesosy a, tsy takina any an-danitra anefa ny fombanay. Voambaran'ny Baiboly fa tahaka ny varatra.